Salama daholo a dia samitahin Jesoa. Indray hampanarahana an'ity horonan-tsary ity isika rehetra manona fiadanana. Misy zavatra anankiray ity tena nahalasa saina be anahy mihitsy zaraiko amintsika mpinamana sy mpifanoro, mpizaha hevitra, fa mpizara izay manta sy masaka amin'ny alalan'izao seratsera tambajotra moderna izao. Dia tsy inona izany fa ohatran'izao ilay fampitahana. Tsy haiko nareo raha efa nandinika fa hitanareo ny Ntaolo taloha tsy nahalalàn'Andriamanitra izy. Izy mpandainga, ohatran'ny ahoana moa zany ilay hoe mpandainga izany. Mitantara angano izy, ohatra hoe Trinibe Soitika dia tantarainy ao ohatra hoe Trinibe nanasahana Laoranjy voasary zany, dia Soitika olona kely, pititika kely ankizivavy kely, fa aingam-pandeha be mihitsy dia mangalatra voankazo ao foana Soitika. Dia indray andro tena nicoincen'ny Trinibe zany hoe nandrasan'ny Trinibe kely totohany. Premier jour tsy tratran'ny Trinibe, deuxième jour tsy tratran'ny Trinibe, troisième jour mbola nangalatra voaloranjy ihany Soitika. Dia ohatrohatran'izay ilay tantara fa tsy tadidiko tsara fa zareo mpandala ny fomban-drazana malagasy angamba na ry zareo professeur an'ireny taranja malagasy ireny mahazo tsara. Dia tratrany amin'izay Soitika. Dia noentin'ny Trinibe nataony tao anaty sobika dia nafangarony tamin'ny saonjo no adiny. Dia nizairany tsara ilay sobika. Dia tena andalana. Fetsy be Soitika. Nalatsaky Soitika ny anina anankiray, ny saonjo iray, saonjo roa, saonjo fahatelony. Dia isaky mitodika Trinibe dia saonjo zany latsaka zany hozy izy. Ny quatrième amin'izay Soitika nilatsaka dia nirepereny méthode zany Soitika isaky mandatsaka saonjo hoe ahoana ny réaction ny Trinibe. Dia tafaporitsaka tamin'izay Soitika. Dia ainsi de suite ilay tantara. Dia tamin'ny farany lasa resaka barbecue ilay izy dia farany Trinibe mihitsy ny tsy nahin'ny Trinibe ny naboraky Soitika. Dia fa ny tena tiako hatongavana amin'izany dia tsy inona akory fa atraveran'izay lainga izay atraveran'izay fitantarana angano izay hoe angano rira. Za tsy mpandainga hozy izy, za mitantara fa ny olobe taloha tany. Dia ilay génération naheno an'ilay angano lasa olom-banona daholo, olona endry, olom-panahy, tainombo mivadika ary tsisy sanangalatra. Arao tsara ilay fanazavana. Dia tsy Trinibe Soitika ihany zany taizanan'ny olona tamin'ny lainga tamin'izany, fa ohatra hoe faramalemy circuit de Bekibo, resaka tononkalo ihany koa, ohatrany hoe mba mahafiasaina ny tanimbary, ny tanana mepaka maharary, kirizana nefa ka vita ihany, ohatrohatr'izany zany. Dia ny génération tamin'ireny zany tena hoe tsisy mampidira fitombenana mankany am-piangonana ohatrany amin'izao vaninandro iainantsika izao. Tsisy hoe à l'âge de 12 ans, 13, 14 ans dia efa mahay firaisana ranofo tena hoe expert. Tsisy hoe mpamaky trano tanora daholo hoe ianao raha mijery ny ny salanisan'ny mpamaky trano amin'izao. Dia zaza mampalahelo, mbola tanora, 20 taona, mbola misy 14 ans raha sasany tratra mangalatra akany. Tsisy hoe efa lay antitra be, efa 20 taona mbola manolana. Ny zanadravy, ny zanaka nateraky ny kibo. Ny tiana tenenina amin'izany dia hoe nanandainga ary ny Ntaolo fa iny amin'ny lainga dia nahavita na tafita hafatra fahendrena. Ary ilay génération nitaizana tao amin'ny lainga dia endry olom-banona. Ny ankizy tamin'izany raha tenenina hoe tsy azo dakana ny rindrina fa tsy fantatra hoe mampiolakatoka sa mampaninona na tsy haiko zany, dia tena natahotra ny ankizy tena hoe nino. Dia mipetraka ny fanontaniana, mipetraka ny fanontaniana hoe pourquoi. Valiko eo zay rehefa avy eo. Génération misy amin'izao indray mipino misy amin'izao. Tamin'izany ny Ntaolo efa nino amin'ny hoe Zanahary, mipino amin'izao indray ny chorale, ny lehilahy lehibe, ny vehivavy lehibe, ny pasteur, ny bisopy, ny apôstôly, izay rehetra pino ao anatin'izany lasaky izany daholo. Mahay tsy anjery baiboly. Io baiboly io ny fahamarinana, manamasinina azy amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Antsika rehetra ny tokony andinina izany.
de ianao a raha mandinika ny mpino am'izao de manenjika sekoly sabata, sekoly alahady, mpikambana ny vehivavy lehibe, lehilahy lehibe, dekona, dorkasy, sampaty, toeto ao anatin'izay rehetra mety ho fikambanana lehibe amin'ny président ny katekomena, zay rehetra mety ho fikambanana aorina sy atsangana ao anaty fiangonana zany de président daholo ny zato. Fa inona ny zavatra misy? Enjana be raha angalatra, enjana be raha hiady etsena, ary raha voatinanao hoe misy tsy mety ny ataony fa vavy zany, tena hoe enjana be mihitsy ny vavany, tena hoe misy moatseritreretinao zany, que ce soit en français ou en malgache ou en anglais. Tena hoe mahay ny ankizy am'izao fotoana zao raha hoe mpivava verset tsy anjery fa ny fitondran-tena ka normal la izy ko le mpitarika koa raha moa bon bref atao ary ny ta zany hoe nitaolo taloha mpandainga napita fahendrena, inona raha ny antony izy ary napita fahendrena atao de voly ve s'Andriamanitra ve? Attention a, Jakoba mpandaingy Jakoba ao anaty baiboly zany fa ny fidin'Andriamanitra izy a napita fahendrena tamin'ny izy 12 lahy zanak'i Jakoba, malgré moa tao anatin'izany ohatran'ny Simeona sy ny sisa rehetra, Robena, aparan'ny Josefa, fatatsika ny toetrany, ny lohany, ny tandroka ny entiny. Fa iverenako le hoe resaka Taolo teo napita fahendrena tamin'ny alalan'ny lainga, entiko hanamarinana fotsiny fa tsy hoe mpandainga akory de hoe tsy afaka mampita fahendrena. Ary raha mandinika any tsika tantara amin'ny baiboly de Nebokadnezara any amin'ny bokin'ny Daniel zany de imazin'ny bibidia, olon-dia, imazin'ny Satana fa nametrahan'Andriamanitra nofy. Bon, tiako tenena am'izay de hoe tandremo fa ny tsy toa mandinika ny vosiny fo izy ary fatany hoe ty olo ty compatible ampitondraiko ny visionko. Ka raha mandinika an'le Taolo teo tsika hoe maninona izy no napita fahendrena tao anatin'ny angano, tantara, ohabolana, kabary sy ny sisa rehetra, toeto ary nindrindra tsara ny fiarahamonina tamin'izany, tsy médiocre ohatrany am'izao iainantsika sao, tsy pourriture ohatrany am'izao iainantsika hoe feno pleine de méchanceté, tsy ohatran'izao. De ny antony tamin'izany mbola tsy révélé Jesosy Kristy fa resaka sofla le izy, Andriamanitra mitsoka fahendrena avy any ambony any satria mbola tsy révélé Jesosy Kristy. De iny sofla iny no miagira teo amin'ny tontolon'ny fiarahamonina fahampanjaka. Ary zany mahatonga ny olona mbola misaina ankehitriny hoe misy asa ny mpanjaka, manan-kasina ny mpanjaka satria reny olona mpitondra tamin'izany vanim-potoana reny de anisany nandray ny sofla tamin'Andriamanitra fahendrena ny resako eto, tsy miresaka Saint-Esprit ka am'izay fotoan'izay zany izy na mitazona moary izy, na mitazona ody gasy izy, na mpandatsabaratra izy, na toetoa izy, na mitazona ody avandry izy de misy lien tamin'Andriamanitra foana. Ary zany maha Andriamanitra tena hoe afa mihitsy ny fiasan'ity Andriamanitra topotsika ity Jesosy Kristy. Zao aty amin'ny alliance vaovao, aty amin'ny fanakina vaovao de tapaka zay izany hoe tsy misy intsony zay sofla izay fa à travers ny Saint-Esprit satria Jesosy Kristy efa niseho teo amin'ny hazo fijaliana nanolotra ny ainy. Ka izany no mahatonga ny mpandala ny fomban-drazana tsy mahita solution amin'ny zavatra misy amin'ny firenena. Zany no mahatonga ny mpamosavy, ny mpisikity, ny mpanompo sampy rehetra tsy mahavaolana ntsony, afaka mandatsa baratra ihany izy araka ny odiny, afaka manao toetoa izy, manasitrana aretina sy ohatran'izany izy fa ny fahendrena tompoko impossible fa à travers ny Jesosy Kristy manomboka amin'ny izy nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana. Tsara diriantsika izay détail zay. De miverina amin'le ivony sujet am'izay tsika hoe pourquoi ny Taolo fahiny napita fahendrena tamin'ny lainga ary ny génération am'izao ny tanisa baiboly ohatra hoe raha sabatiste zany ianao tena aingana mihitsy ny zatovo amin'ny resaka mpivava verset
lany tsy anjery faiza le fahendrena akote miresaka amin'olona milaza azo fen'ny fanamasina zany ianao fa ny plivava ny verse hoe resaka saint esprit ny latsahan'ny fanamasina fa fenon'ny fanamasina ny zavatra momban'izany anomoanany an'le hevitra hoe miteny amin'ny teny tsy fantatra ainsi de suite ny batisa sitrika raha vao miresaka batisa zany hoe de zao no izy ary ny verse mipetrapetraka mihitsy hoe tsy maintsy asitrika tsy maintsy ranobe ny verse momban'izay sy anoanana an'izay mipetrapetraka mihitsy fa ajerenao le olona hoe vita batisa asitrika iny tratranao tapoka mifoka azikara tratranao tapoka izy mampirafy mitsangajanga firaisana alohan'ny fanambadiana bon entre parenthèse aloha iny fa nandalo tamin'izany daholo na ny tenako zao ary tsy mampaninana no miteny an'izany fa mitoko mamindra fofoana mbola resaka hafa koa iny asitsika sujet eto iny rehefa misy ny fotoana ary mbola misy ny zavatra pira noho izany de konina misoloko volan'olona ny mpiandry pasteur milalao sentiment na pino ny apôstôly milaza fahagagana gauche à droite ny mpaminany maminany ny vilana aingy mitondra fiangonana miray petsapetsa amin'ny mpanao politika mamboatra kariera ao anatin'ny filalaovana sentiment na pino tsy mijery mitsony a d'ailleurs moa tsy manana fifandraisana amin'Andriamanitra tsy mijery ny zavatra tokony ho ambara sy ny zavatra tokony asongadina arak'izay mahatery ny ampon'Andriamanitra fa ilay intérêt tombotsoany tena manokana any foana le izy de rehefa itsy am'izany rehefa tenenina am'izany atsika tsy mijanona am'izany tsika mivaty manafitohina de tsy mijanona am'izany satria mivaty manafitohina de mifanambarana an' Jesosy raha manambara an' Jesosy tsika de manambara tenin'Andriamanitra manambara zavatra marina ary zay rehetra diso sy tsy mety de tsy maintsy ahitsy zay tsy faly tsy faly za moa ao amin'ny MPO message privé de paquet mihitsy miopa teny ratsy mifanenjehana gauche à droite fa tsy mampaninona zany efa safidiko le izy ary tero atao poko le izy napetraka Andriamanitra taro tao anatiko ary zany efa nandroasan'ny olona atsika tany anaty fiangonana tsika moa hoe tsy manala baraka fa samy mandray lesona foana fa mino fa efa samy navelan'ny tombotsy to ny eloko ny tsiraray na ny eloko na ny eloko le ny olo reny ny tena tia nambara le avana angamba de voaray atsika ny afatra hoe raha ataony comparaison mampanahelo ny dimension any pino am'izao zay mitazona amin'ny baiboly sy mikirakira ny tenin'Andriamanitra ora nefa midepase lavitra ny fahendrenanana ny pino am'izao ary hoe any ambany lavitra ny pino am'izao raha ny fiarahamonina taloha izay ny vokisana sy ny tezaina tao anatin'ny langa de tsy inona zany fa ny angano sy ny tantara sy ny oabolana sy ny kabary sy ny zavatra ohatr' zany fahendrena malagasy ny fanompo-tsampy tena zaina tamin'izany ny fomban-drazana kanefa ny baiboly ny tena fahamarinana ka mila zany tsika mandinika tsika pino tsika mpamonjy fiangonana tsika mitondra etikety rehetrarehetra ninona anara-piangonana misy anao mpivavaka alady anao mpivavaka sabotsy anao mpamonjy sekoly sabaty anao mpamonjy sekoly alahady anao tsy haiko ianao koa mpamonjy séminaire conférence tout et tout zay fantatro rehetra mpijery direct mpijery zao vidéo ako zao mila tonga saintsika fa aza mieritreritra anao any an-danitra zara mitony aminao raha miteny aminao mizara aminao de tsongoko mafy ny tenako mba mangana so ny tenako lavina za mitory aminao zao ka de samy mandray ny lesontsika mirefarefa amin'ny tany ny fanompona an'Andriamanitra am'izao vaninandro iainantsika zao ary la preuve jereo Madagasikara fotsiny tsy mandeha lavitra anitsika jereo toe-tsainy tanora misy dégradé mifaninana manao challenge amin'ny zavatra mamofady sy makarikoriko ety amin'ny Facebook zay ny afatra fa tain'Andriamanitra tsika rehetra veloma tompoko